Ice Club Madagascar dia efa manolotra anao fifaninanana basketball mixte, 3 points, dunk, ifanandran'ny club d'anglais, sekoly, orinasa eto Antananarivo. Liana amin'ny teny anglisy ianao? Tongava manatrika ny Ice Games 2014. Ao amin'ny Gym Lanzakatso ny sabotsy 19 sy 26 jolay amin'ny 8 ora maraina. Sponsors US Embassy, Nazo, Magnifique Limousines and Design, G4S, Partners, Carlton Hotel, Meta Actu, TVM, RDJ, ETPC. Join the fun, live the game. 13 ny ny ekipa mandray anjara ao anatin'ny association, ao anatin'ny institution ohatran'ny US Embassy izany ary ao anatiny koa ny orinasa ohatra ny Tsitex izao no anisan'ny lalao azy io. Ny mampitovy an'izy rehetra rehetra moa izany dia ny eo amin'ny resaka fampiasana teny anglais. Izany hoe orinasa mampiasa na ampahany na hoe amin'ny andro isan'andro mampiasa teny anglais. Tiako hiverenana kely ilay ICE, inona moa izy io dia inona no tena antom-pisianareo? ICE izay midika hoe I am crazy about English, club d'anglais izahay. Misy eto ny resaka fampiasana teny anglais. Ny nanaovanay an'ity Ice Games ity moa izany dia izay ny fanaparitahana ny fitenenana teny anglais. Izay no isan'ny tena hoe indrindra fa eo ihany koa izany resaka hoe mampivory mampivory ny tanora izay ary miteny miresaka amin'ny teny anglais. Isan- Isan-kerinandro izahay manana fivoriana amin'ny 10 ka hatramin'ny 11 amin'ny Hotel Carlton izay officiel partenaire officiel anay amin'ity événement sy amin'ity 2014 ity.